Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous présente Mecamag. CT Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous présente Mecamag. Manomboka amin'iny herinandro ambony iny dia isy zavabaovao ao anaty Mecamag. Zanam-pandarana kely iarahana amin'ireo gasy en piste avy any Canada, tsy izy izy ireo fa olona efa fantatritsika ihany izay mpiangaly run sy tuning izay fikambanana malagasy ranoray. Hitantsika amin'izany ohatra ny Defi Run miaraka amin'ireo fiara izay raitra any ivelany any. Fa ny anomboantsika ny io dia resaka drift control kely. Tosan'izo masy ny asabotsy lasa teo teny amin'ny tany malalaka Iarnarivo Ambohidratrimo tao amin'ilay nanaovana slalom taxa ihany ny challenge drift control 7 raha teny Ambatomboravavy hatrany no nanantanterahana izany teny aloha. Hetsika izay nifanotana tamin'ny fahakalazana ny 10 taona ny drift control izay nomena anarana challenge birthday drift 7 École de pilotage noforon'ny laza ny drift control ary niavaka izy tamin'ny taona ity satria dia napetraky ny mpikarakara ny challenge izay mahavita fotoana tsara indrindra dia mahazo volant ho ana manche à roue miaraka amina Peugeot 505 préparé rally. Tamin'ny 10 taona ny drift control ity dia hoe anao zavatra ray manamarika an'izay dia ty drift control challenge c'est manampy tanora zany sy tsy dia tanora koa fa hoe tena pakafy anao défi mitovy ny automobile circuit mitovy dia jerena izy mandeha kokoa c'est mandeha kokoa dia omena course anankiroa amin'le 505 ana rally izay anananay ao drift control. Andro etsika izay nozarain'ny mpikarakara ho sokajy roa dia tao aloha ho an'ny junior ho an'ireo 7 taona ka hatramin'ny 12 taona. Tao ihany koa ny absolute izay mihoatra ny 12 taona. Tsy akanavaka na iza iza te handray anjara na ho an'ny licencié izany na ireo tsy licencié. Isany nandray anjara ohatra ny mpilalao moto, tao ihany koa ny mpilalao roller, ny mpilalao karting ary ireo izay te igrisagorisa. Andriambavilanitra iray no nandray anjara ny sabotsy. Ity drift control ity ihany koa no atao hoe pratique sy essai grandeur nature ho an'ireo mpilalao rally virtuel. Ny hita zany ny objectif dia ohatrany any andafy misy an'le hoe sélection rally jeune dia fa ela zany no nikasa hoe anao ohatran'io fa ohatran'ny mandeha be le fotoana zany dia tonga saina hoe oe raha vao tsy forcena kely ty hoe tena atao le zavatra dia tsy ho vita mihitsy dia le izy zany tena tanjona ahitana talenta gasy tsy midiky zany hoe licencié na hoe tsy licencié fa hoe olona tia fotsiny dia izay ny tena tanjony amin'le izy dia fa nahita zay omaly zao amin'ireo tanora 14 à 25 ans reo tena misy talenta vaovao misy mafy be mihitsy. Tracé izay nofaritany Joda ihany koa ady izy no nametraka ny temps de référence izay nandraman'ireo mpandray anjara no motsanina. Taon'ny fifampizarana traikefa sy fialamboly tao koa ny détection ana nouveau talent eo amin'ny sehatry ny sport automobile. Fiara propulsion 505 no ny fandimpiasan'ireo mpandray anjara tao ireo izay efa zatra tao ihany koa ireo izay nisidra ny baptême de piste.
mahafinaritra fa le capacité d'adaptation le ankizy intéressant na izy na any anary misy tsy ampy foana fa tsy hoe tonga de hoe zay za efa ok fa tsisy ianarana tsony isanandro misy zavatra ianarana foana évidemment après marge de progression mbola betsaka contrôler les tomobiles efa intéressant tsara be le izy nafinaritra be zavatra tena tsara mariana angamba de hoe le izy manome chance be da be le ankizy ary tena détection mihitsy satria maly zany le ankizy nanao rehetrarehetra te de hita hoe tsara niveau ary tena namokatra tsara daholy le écart tena kely resaka centième seconde vitivity de tena tsara le izy zay hitako hoe le propulsion tena tsara raha ohatra ka hoe pour le commencement. J'ai retenu que quand j'ai une propulsion, c'est beaucoup de sensations par rapport aux tractions et que c'est une bonne école de pilotage. Et j'étais très fier de mon résultat hier, d'être arrivé 3e à ce concours. Nafinaritra le izy aloha e samba mbo nitondra fiara hoe propulsion ohatrany 505 reny mila somary mitandritandrina amin'ny accélérateur fa izy mandidi be vodiny fa na zany aza nafinaritra be le izy tsara le izy ka tena tsara be le sensation miaraka aminy aloha nafinaritra be mihitsiny baptême de piste ho ana tsy moramora koa le hoe lehilahy daholo mifaninana aminao kanefa nafinaritra de mampite amerina zao de zao ihany mafinaritra be le mba misy ino moa zany compétition challenge kely ohatr'izany ho an'ny olona zay mbola tsy zatra volant expérience mafinaritra be mbola tsy zatra sady propulsion le izy en plus fa misaotra ny drift contrôle amin'ny initiative nataony nafinaritra le izy ka faly be nanandrana voalohany atao anatina compétition ohatran'izao de raha mbola misy manaraka de vao mety anao raha ohatra ka mbola afaka misaotra betsaka ny organisateur fa nafinaritra le initiative nafinaritra be misaotra mpikarakara nanao etsika ohatran'izao malama be le lalana sady efa faraparany vao nanao de efa somary ihany fa mafinaritra be ka mafinaritra be maro ireo nandray anjara teo amin'ny junior na tamin'ny absoluta izany teo amin'ny junior aloha dia napetraky ijoda ny temps de référence ny Zoma nanaova ny 35 secondes 84 ary Baola no nanakaiky an'io fotoana vitan'ny ijoda io izay navita 36 secondes 47 teo amin'ny absolute indray dia 36 secondes 66 no napetraky ijoda ary dia nalatsaky John Ratoby izay mpilalao kartine o 36 secondes 55 izany nazava-be araka izany fa hivahatra sy John Ratoby no nahazo ny volant Peugeot 505 drift control ho an'ny slalom anankiroa manaraka manomboka eto l'impression faly be mihitsy satria mba navita meilleur temps omaly de navita mba naresan'ny temps ny référence anatypetraka joda omaly de faly be mihitsy mafinaritra be le izy zany hoe aty amin'ny discipline tsy mahazatra de mafinaritra mba mizara traikefa zany amin'ny hoe efa manana talenta ao anatin'le izy isaorana tanteraka ny mpikarakara laza zay efa tsy izy vinantsony sy joda koa zay nizarany fahaizany satria fotoana hoe afahany amin'ny discipline hafa ohatranay zany sy ny hoe mbola tsy niditra tao anaty sport auto mba miditra tsikelikely ao anatin'le izy satria tena mafinaritra ny sport auto plutôt challenge misy koa le izy en entrée fallait qu'un coup tsara be ohatrany misy le tantara esay le hoe zay milalao ihany mahazony hono fa ty ohatran'izay koa de ny accessibilité ny anay école de pilotage ny tena ataonay mampianatra olona mamily fiara ao anatin'ny mampikorisa sy ny mitondra azy zany zay fa efa betsaka ny olona nampianarinay ary hitanareo angamba joda koa anisan'ny olona manampy ny école nay Karakory chauffeur embouteillage indray ino fika il y a l'embouteillage, joue les motos, marque Kimco, Mafsad rapide, Tunga Vanifide, moto scooter, ma pièce valeur, Amsete motos, Anjaro, Kimco, Super 8, scooter, ma piste valeur.
JRC Développement, une solution pour votre voiture. Entretien courant, réglage et diagnostic. Réparation mécanique à toute marque, vente de pièces détachées. Programmation et reprogrammation, PAP et EGR. Préparation de voitures de compétition. JRC Développement, représentant du boîtier Link à Madagascar. JRC Développement, l'eau 41 Villa Ange Antalamouit en Bouibao, Sana 105, contact 034 28 535 09. azo lazaina angamba fa rehefa miresaka rally taloha nanomboka ny taona fitopolo dia ry Maurice Be, Yal Kazar, Jude, Freddy, Yaza Danielson, Artirinen sy ry frère Kotondrabesa, Inono sy ry Freddy ary ry frère Tahirson tonga ao an-tsaina voalohany izay isan'ireo mpanamory sangany ary nanome laza ny rally malagasy tamin'ny fotoan'androny. Eny fa na dia hatramin'izao ary izay mbola misy ireo mifaninana. Efa nasisika teo tiany fa etantoerana i Maurice Be amin'izao fotoana izao makarivotra sy miala sasatra satria dia anapitan-dranomasina izy no mipetraka. No rarotin'ny ekipany Mekamag izany ary dia anisan'ny resadresaka fohifohy mahakasika ity mpanamory ity. Ny azo lazaina angamba sisa dia hoe que le meilleur gagne. Nampalaza Maurice Be aloha dia tamin'ny fotoana nanomboka voalohany zany tamin'ny 1968 izay nisiny ny Jimkana nanomboka tany Sakay mantsy tamin'ireny fotoan'ireny zany dia tamin'ireny fotoan'ireny koa moa Maika Topokla Maika Ramarsson no ny président ny club ny FMMSA ary rehefa nandeha zay za moa dia efa kelikely azo atao hoe kelikely hatraminay kely dia aloha raha hoe ngezangeza hatraminay kely ary za dia olona tia tomobile ary amin'izay fitiavako tomobile zay indrindra mantsy no natonga ny Maika Ramarsson zany no nametaka an'ilay anarana hoe Big Maurice ka Big Maurice zany dia hoe Maurice Be zay no naraikitra an'ilay hoe Maurice Be nanomboka tamin'ny 1968. Tamin'ny rally rehetrarehetra aloha ny bon souvenir zany dia ny succès-ko rehetrarehetra zany hoe ny succès-ko angamba zany azo lazaina hoe presque 95% angamba ny succès-ko tamin'ny rally rehetrarehetra nanomboka tamin'ny 68 hatramin'ny 1997. Mauvais souvenir moa zany dia ny hoe bon nisy ny abandon fa ny tena ny souvenir sady mauvais no bon souvenir dia ny fomba fitadiavana copilote satria eo amin'ny fitadiavana copilote dia tsorona mazava angamba le izy fa natahotra daholo izay rehetrarehetra miproposeko eny fa na dia efa tsy nahita copilote raha dia tao amin'ny garage ny proposé tamin'ny mpiasako hoe andao hiaraka amiko sy ny ohatran'izany ianao rally dia nisy condition be dehibe napetraka le mpiasa hoe ametrahana vola be ny vady aman-janany aloha dia anankiray izy amena vola be koa nefa rehefa tonga le fotoana satria to mpikarakarana ny taratasiny dia nyteny amiko indray le mpiasako nanao hoe tena oka mihitsy aloha patron fa tena tsy lasa fa matahotra olo izy fa dia alohatsy ianao dia ny proposeko indray ny vadiko hiaraka tamiko tamin'izay fotoana zay rehefa nanao proposition tamin'ny vadiko dia izy koa natahotra tsy inety izy ary tsy nanaiky mihitsy izy nandeha teny nyresaka nandeha tamin'ny rehetrarehetra hoe mitady copilote ny Maurice Be dia nisy ny teny tamiko nanao hoe ndana mbo mandeha makany amin'ny Sam Roland tsy izy fa ikoko be Sam Roland ozy izy mety tonga dia avy hatrany dia anaikinao fa izy zany mitady olona hoe olona efa mahay sy olona efa hoe efa manana ny lazany zany iarahany amin'ny miaraka amin'ny rally zay no natongako niaraka tamin'ny Roland zay ataontsika hoe koko be
tamin'ny rallye de piste tsy rallye de piste fa rallye papimady grand rallye papimady ary nazo voalohany zay rola tamin'ny fotoana io de zay natonga ako tafaraka tamin'ny cockpit zay zay fandehan'le izy zany tandem Maurice B Alcazar indray de tsotra hatram'izay mantsy iaraka foana zay mirahalahy efa ta théorie zay vao somary ohatrany saratsaraka kely fa tsy de nisaraka anakaizy akory ka nampalaza n'io tandem Maurice B Alcazar io de zao na nyrehetrarehetra avany la réunion anisan'izany regiboro ambany karazany sy ny rehetrarehetra reny de any atrany zany nefa mandeha ny akony hoe il faut se méfier, il faut bien se préparer de Maurice B Alcazar. Le tandem Maurice B Alcazar, ce sont des pilotes de rallye qui sont invincibles moa zany no filazan'izany zavatra zany hoe tsy resiny zalahy mihitsy zany ary noho tonga teto ary izy de torakovitra ihany satria tamin'ny rallye de piste aloha de efa somary efa miprovena ihany le izy hoe manana maizy anay zay ary manana maizy azy ny pilote malagasy zay no natonga an'le resaka hoe tandem Maurice B Alcazar ny rallye tamin'izany fotoana zany de azontsika lazaina mihitsy ny amin'ny fijery tsy miangatra tsy mitovy amin'ny rallye am'izao fotoana ny antony de tsotra ihany ny préparation automobile sy ny piesy sy ny zavatra rehetrarehetra zay ampiasaina tamin'izany fotoana zany azafady de suivant les moyens du bord ozy sy ny fitenenana ary manarakarak' zany ko ny rallye zay nataonay tamin'izany fotoana zany de lavidavitra reny anisan'ny échantillon zany hoe rallye de rallye papimady zany de anisan'ny grand rallye ihany ko ny rallye papimady satria nisy 3000 km tamin'ny rallye papimady rallye de piste moa de ohatran'izany ihany ko lavalava daholo ihany ny rallye rehetrarehetra tamin'ny fotoananay taloha moa zany de nisy an'le hoe grand rallye de Madagascar ihany ko tao alohan'izay zavatra rehetrarehetra zay nefa de azoko lazaina fa hoe tsy mitovy amin'ny tomobile zay ampiasaina amin'izao fotoana zao ny tomobile nampiasanay tamin'ireny fotoana ireny angambany ataoko fa mahafoka zavatra be dehibe zay ataoko hoe ny préparation ny tomobilenay taloha zany de tsy mbo nanana an'izany amortisseur spécial zany zay ary tsy mbo nanana koa hoe choix de pneu ny parcours chronométré kosa aloha de fermé ny lalana fermé ihany ny lalana tamin'ireny fa ny parcours de liaison de nazava ho azy fa nisy ny en pleine circulation zany am'le izy de eo zany ianao no manao ny calcul anao zany sady tsy afaka mandeha mafy ianao tsy afaka manao excès de vitesse ianao satria nisy koa ny contrôle ny gendarme sy ny police tamin'ireny fotoana ireny ary tamin'izany fotoana zany raha ohatra ka hoe sanatrin'izany ianao ka hoe tratra amin'ny police na tratra ny gendarme hoe nanao excès de vitesse de voniny l'amende mihitsy ary voniny contravention ary am'izay fotoana zay de misy point de pénalisation azonao zay ampidégradé anao na ohatra ary ianao ka atao hoe faran'izay tsara indrindra zany hoe nandeha daholo zany ny calcul rehetra tsy mahazo mandeha mafy ianao satria en circulation urbain ary anakiray keo nefany tsy maintsy atao tonga ianao amin'ny fotoana zay tokony atongavanao am'le point anakiray zay no mahatonga an'le fitenenana hoe avant l'heure dans un point d'arrivée c'est pas l'heure après l'heure c'est pas l'heure donc zany ianao zany tsy maintsy pile zany ny tonga eo am'le izy zay zany ny fandehany zany hoe tokony rehefa ohatra ka hoe à quelques mètres de l'arrivée anao de fa afaka mijanona ianao miandry ny oranao raha ohatra ianao ka tonga l'avance kely ary afaka mandeha makeny am'le point de contrôle ianao manontany hoe amfiry ny tokony hidiranay eto am'izay fotoana zay zany de anjaranao sisa manamboatra an'le hoe miditra pile koa ao anatin'ny zone de contrôle zay ny fomba fanaovanay azy taloha ary tsy de tena hoe akory hoe taty amin'ny mitovitovy daholo ihany le rallye rehetrarehetra tsy de taty loatra hoe taty amin'ny ino moa zany circulation ouverte zany zay no hoe nanao épreuve spéciale fa nisy ihany ko lalandany zay sarotra lalatany zay sarotra indrindra ohatra fotsiny ameko exemple anareo raha am'izao fotoana zao zany reo hoe avaty androty de Tamatave zany miditra niny andrepamaky efa me tsara be ny lalana andrepamaky iny zany mandra-pivoaka renjojoro be fa tamin'ny andronay taloha fa de tena lavaka be ary fotaka
de zany aloha tsy resahana ntsony fa de tena hoe natao zay afahana mivoaka atao ary tao ny tena nandreseko ny rigoboro tamin'izay fotoan'izay koa zay sy alkazara ny saraka moa fa i alkazara zoda niaraka tao koa ny nandreseko n'izy rehetrarehetra zany de bon zay zany ny fandehany hoe samy manana ny astuceny zany a samy manana ny préparationy a ary samy manana koa ny stratégie ny anazy zany a de stratégie hoe il faut gagner on attaque toujours mais on fait attention zay zany ny fandehany andronay tamin'ny taloha zany tamin'ny andronay io tamin'ireny fotoan'ireny aloha de ataoko hoe adversaire daholo aloha nrehetrarehetra fa tsy azo sous-estimena ary na de atao raha hoe adversaire daholo ara ny rehetrarehetra zay tamin'ny fotoanany andronay tamin'ny nanaovana iralia de mifakazo tsara ary mifanampy zay rehefa misy favoazandray any ananany a na misy zavatra hoe tokony hifanampiana de anisan'zany zany hoe ny assistance ny anahako mitokana zany satria tamin'ireny fotoan'ireny arako nanana ny garage central auto ny assiste anahako sy nanana ny Renault ko anisan'ny assiste anahy satria zay sponsorisé par Renault satria Renault foana moa ny anany tomobile de mifampiteny zay amin'ny ana rehetrarehetra hoe rehefa mandaly reto namanay rehetrarehetra mpanao rally reto ka mila vonjy de amena vonjy izy zay zany ny fandehany tamin'ny nanaovana rally tamin'izany fotoana zany fanampy daholo zay rehetrarehetra fa tsy de misy loatra hoe ry adversaireko na zao fa rehefa tonga kosa any amin'ny épreuve spéciale rehefa tonga kosa any amin'ny atao hoe any amin'le tena point tena mafanafana ozy izy ny fitenenana de samy nanao zay vita ny dolidoly ary eo tsy akitsitsy eo fa de zao a zay atafavoahana le izy a zay atsara ny temps zay ahafahana tonga voalohany am'izay fotoan'izay ny antony aloha na tonga kosa Renault de zao anisan'ny ty Renault hatrany voalohany anakiraiky io moa tena nanampy be deabe mihitsy ny Renault tamin'ireny fotoan'ireny ary ny piesy rehetrarehetra moa ndray mandeha zay maty alohan'ny rally Paul Maramara zay nandehananay zay nanaovanay sy alkazara ka nazahoanay voalohany andro arivariva nitapy biela le tomobile zany hoe maty moteur zany le tomobile tamin'ny fotoana iny nikoropaky zay mirala nanampy anay ny Renault zany nisokafana mihitsy ny magasin ny Renault zany ho anay rola de nandeha tany amin'ny Renault zay mirala nifidy an'izay piesy tany hoe tia piesy ilainay Villebrequin inona sy ny karazany rally nefa au départ any apitsy maraina rehefa tonga le fotoana ohatran'izay zany a nanamboatra an'le tomobile zay vita le tomobile vitako zany le tomobile mandrapavany amin'ny 12 alina Gérard zany alkazara zany nasiko nanao repos de zahako zany no mitondra le tomobile manao rodage zany rehefa vita izy à minuit zany jusqu'à 3h du matin zany nanao aller retour foana naketsy zany naketsy ampefy rehefa vita ndray nitoroko ta 3h du matin za ndray lasa natory alkazara ndray manotorona tomobile nandeha nakany satria zay départ anay amin'ny fito maraina vita somatsara zany mifo amin'ny enina maraina tonga alkazara avy nanao an'le le toro anankiray farany de zany nanao ny réglage le tomobile sy ny serrazany rehetrarehetra zany nampangatsiahanaingana moteur sy ny karazany rehetrarehetra nafahana nanao serrage glace tamin'izany fotoana vita somatsara izy nandray départ zay voalohany zay zany hoe nodivetiny zany ny ranonatsakany tamin'ny fotoana iny zay mifandehany ny piloty gasy aloha zao de tena hitako mihitsy fa tena assuré ny relève tena mahafinaritra le izy satria efa nomboka tena évolué be mihitsiny le pilotage gasy le pilotage ny pilote gasy zany sy ny fomba préparé ny an'le tomobile ary tomobile tsy mitovy an'le anay taloha fa na ny puissance na mipiesy na ninona de tena vraiment ça n'a rien à voir de ce qu'on avait vu avant azafady raha ohatra ka ohatran'ny somary nyteny ny frantsay kely ny anaovana ny activité tany hoe anao rally aloha de sarotsarotra ihany satria efa misy ireo pilote ny efa manana sponsor ny tsirairay avy ary somary tsy afenina fa enjakenjana aloha raha ohatra ka hoe any nanao rally ny zavatra nataoko tany zany de anankiray zany tamin'ny nanao nisyny rally Granada Dakar zany hoe ohatran'ny Paris Dakar ihany zany io de tamin'iny zany nanao assistance zany sy niaraka nanao préparation tamin'ny zareo zany fa tsy miparticiper akory fa assistance fotsiny nataoko tamin'ireny fotoan'ireny ary raha momba ny resaka momba ny rally indray zany de tsy nanao rally intsony fa lasa ndraiky kosa zany nanao ny
reto tomobile kely RC zany le téléguidé reo zany am'le tomobile kely reo a de misy isan-karazany misy fanaovana rally ka le fanaovana rally a voatery miazakazaka manenjika an'le tomobile anao zany a de sady miteléguidé azy ka iny ndray a efa manomboka tsy vitako tsony le miazakazaka fa ny anah ndraiky kosa zany a mipetraka amin'ny toerana anankiray de misy an'le piste angezabe zany eo amin'ny devant-nay satria am'izao fotoana zao zany de efa manomboka manao préparation championnat du monde ry zareo amin'ny fanaovana drift amin'ny fanaovana rally fa zany rehefa mahita an'izany zavatra zany ianao a de mahita an'le karazana tomobile ary tomobile bien préparé misy izy zany mandeha ino mo zany essence ary misy izy zany a mandeha électrique reny ndray zany zao no ohatrany hoe mbo nafinaritra ny laloha satria sady miaraka amin'ny zavikely koa ko miaraka amin'ny ny namana zany a no ahafahako mandeha mikarakara sy milalao an'ireny zavatra reny ny afatro amin'ny pilote gasy de zao tsotra fotsiny rehefa isaky ny misy rally na isaky ny misy ihana samy manana marina fa samy manana ny secret-ny daholy fa zao a mahaiza mifanampy ary tsy vitany hoe mahaiza mifanampy fa zao a que le meilleur gagne toujours eo marina fa samy manana ny secret keliny daholy amin'ny préparation sy amin'ny fomba réglé firéglena ny tomobile fa rehefa any ambadimbadika any rehefa any amin'ny tany desaka ozy izy ny fitenenana de aloha mifanampy any rehefa ohatra ka mba misy zavatra azo atao amin'ny rehetrarehetra fa de ny afatro amin'ny pilote gasy fotsiny de zao a il faut tenir jusqu'à la fin ary indrindrindrindra fa il faut montrer hoe inona zany malagasy inona zany pilote malagasy a ary inona zany atao hoe esprit sportif zay zany a no afatrafatra ataoko amin'ny pilote zandry ny rehetrarehetra. Renault 4, R8 Major, R8 Gordini, Citroën DS19, Citroën DS21, Peugeot 304, R15, R30, R18 GTX, Peugeot 205 GTI, Super 5 GT Turbo, ary Lancia Delta Integral no fiaran'ny fandranan'ny Maurice B nanomboka tamin'ny taona 2770 izay fotoana nanombohany teo amin'ny sehatry ny fifaninanana hatramin'ny taona 770. Isan'ny efa namaky ny noten'ity mpanamory ity ihany koa Inono izay filohan'ny club Asakma amin'izao fotoana izao ary tamin'ny taona 1970 zany niaraka tamin'ny Renault 30 rally de piste io mpanamory ny fampitady hatrany tamin'ny Joda ny Andrianjafy Mirala tsy adino Aja Danielson ary Payen Nono ary Freddy i Maurice B. Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous a présenté Mekamag. City Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous a présenté Mekamag.